Eksodosy toko faha-21. Lalàna nasain'Andriamanitra hotandreman'ny Zanak'Israely. Ary izao no lalàna izay hataonao eo anatrehiny, Raha mividy andevo hebreo ianao, dia enin-taona no hanompoany, ary amin'ny taona fahafito dia hiala ho afaka fotsiny izy. Raha izy irery ihany no miditra, dia izy irery ihany no hiala. Fa raha manambady izy, dia hiala hiaraka aminy koa ny vadiny. Raha manome vady azy ny tompony, dia miteraka zazalahy na zazavavy aminy izy, dia ho an'ny tompony ihany ny vadiny sy ny zanany, fa izy irery ihany no hiala. Fa raha milaza marimarina ilay andevo ka manao hoe, Tsy foiko ny tompoko sy ny vadiko ary ny zanako, ka tsy te ho afaka aho, dia ho entin'ny tompony ho eo anatrehan'Andriamanitra izy, ary dia ho entiny ho eo amin'ny varavarana na ho eo amin'ny tolam-baravarana, ka ho tevehin'ny tompony amin'ny haolo ny sofiny, dia hanompo azy mandrakizay izy. Ary raha misy mivaro-janaka aho ho vadin-tsindranon'olona, dia tsy mba ho tahaka ny fialan'ny andevolahy ho afaka no fialany. Fa raha tsy ankasitrahan'ny tompony izay nikasa hanambady azy ravehivavy, dia havelany havotana ihany izy. Tsy hahazo mivarotra azy ho any amin'ny firenena hafa izy, satria efa namitaka azy. Ary raha mamofo azy ho vadin'ny zanany lahy izy, dia araka ny fitondra zanaka vavy no ataony aminy. Ary raha maka vehivavy hafa ho vadiny izy, dia tsy hahena ny fihinany sy ny fitafiany ary ny fombam-panambadiany. Ary raha tsy ataony aminy izany zavatra telo loha izany, dia hiala ho afaka fotsiny ravehivavy fa tsy handoa vola. Izay mamely olona ka mahafaty azy dia hatao maty tokoa, fa izay tsy manotrika fa Andriamanitra no manolotra azy eo an-tanany dia hanindry ho anareo fitoerana izay andosirany Aho. Ary raha misy olona avy sahasahy amin'ny namany hamono azy amin'ny fahafetsena dia alainao izy na dia eo amin'ny alitarako aza mba hovonoina ho faty. Ary izay mamely ny rainy na ny reniny dia atao maty tokoa. Ary izay mangalatra olona na efa namidiny na mbola hita eo an-tanany ihany ilay nangalariny dia atao maty tokoa. Ary izay manozona ny rainy na ny reniny dia atao maty tokoa. Ary raha misy olona mifanditra, ka ny anankiray mamely ny namany amin'ny vato na amin'ny totohondry, koa tsy maty izy fa marary ambany tsihy, raha afa-mitsangana indray ka mandehandeha mitehina eny alatrano izy, dia ho afa-tsiny ilay namely azy, kanefa handoa ny hevitr'andro tsy nanaovany zavatra izy sady hitsabo azy mandra-pahasitrany. Ary raha misy olona mikapoka ny andevolahiny na ny andevovaviny amin'ny tsorakazo ka mahafaty azy eo am-pikapohana, dia hovaliana tokoa izy. Kanefa raha mbola velona maharitra indray andro na indroa andro izy, dia tsy hovaliana ilay tompony, fa hareny ihany izy. Ary raha misy olona mifanditra ka mandratra vehivavy manan'anaka, ka teraka tsy tonga volana ny zanany, kanefa tsy misy maninona, dia hosaziana tokoa ilay olona araka izay anaovan'ny vadin-dravehivavy azy, ary handoa araka izay andidian'ny mpitsara izy. Fa raha misy maninona kosa, dia hanome aina solon'ny aina ianao, maso solon'ny maso, nify solon'ny nify, tanana solon'ny tanana, tongotra solon'ny tongotra. May solon'ny may, ratra solon'ny ratra, mivatra solon'ny mivatra. Ary raha misy olona mamely ny mason'ny andevolahiny na ny mason'ny andevovaviny ka mahasimba azy, dia alefany ho afaka izy noho ny masony. Ary raha ny nifin'ny andevolahy na ny andevovavy no afany, dia alefany ho afaka koa izy noho ny nifiny. Ary raha misy omby manoto lehilahy na vehivavy ka mahafaty azy, dia hotoraham-bato tokoa ny omby ary tsy hohanina ny henany ary ny tompon'ilay omby dia ho afa-tsiny. Fa raha omby efa zatra nanoto hatramin'ny teo aloha iny, sady efa nambara tamin'ny tompony izany, nefa izy tsy niaro azy, Koa na faty lehilahy na vehivavy ny omby, dia hotoraham-bato ny omby, ary ny tompony koa hovonoina. Raha saziana izy, dia handoa vidin'aina araka izay sazy atao aminy. Raha manoto zazalahy na zazavavy ny omby, dia araka izany lalàna izany koa no hanaovana azy. Raha manoto andevo lahy na andevo vavy izy, dia homena sekely volafotsy 30 ny tompon'andevo ary ny omby ho toraham-bato. Ary raha misy olona manokatra lavaka, na raha misy olona mihady lavaka ka tsy rakofany, ary misy omby na boriky latsaka ao, dia hanonitra azy ny tompon-davaka, ka vola no alohany ho an'ny tompony, ary ny maty dia ho azy. Ary raha misy ombin'olona mandratra ny ombin'ny namany ka mahafaty azy, dia amidiny ny omby velona ka hozarainy ny vola vidiny ary ny maty koa hozarainy. Kanefa raha fantatra fa omby zatra nanoto hatramin'ny teo aloha iny, koa tsy niaro azy ny tompony, dia hanonitra omby ho solon'ny omby tokoa izy ary ny maty dia ho azy. Raha misy olona mangalatra omby, na ondry, na osy, ka mamono azy, na mivarotra azy, dia hanonitra omby dimy ho solon'ny omby iray izy, ary ondry na osy efatra ho solon'ny ondry na osy iray.